Za aty a, misy olona hiteny hoe ce sera impopulaire mais je m'en fous. Zao, raha nareo a, ny zanakareo no vonoiny olona mitondra ny taninareo, fantatrinareo tsara mihitsy fa intoxication méthanol natao daholo namonoana an'ilay zaza, c'est à dire na ny système de santé ara tsy niraharahan'ilay zaza. Rehefa ohatra hoe nentina tany amin'ny hopitaly tany amin'ny HJRMA na tany amin'ny HJRA je veux dire, tsy tany amin'ny resaka hopitaly rehetrarehetra dia ny professeur mihitsy no tsy manaiky manasitrana an'ilay zaza. Dikan'izany misy didy avy any ambony noentina tao anatin'ilay hopitaly hitenenana hoe aza sitranina ireo zaza ireo fa tonga dia ataovy maty any. Olona 30, olona 33 no maty, tsisy autopsie, tsisy enquête, tsisy analyse. Efa nitenena hoe raha ohatra ianao mi-soupçonner taty andafy izao dadanay satria tany Madagasikara izy dia tratra narary dia tsy maintsy hoe ni-soupçonner hoe misy sao dia misy tratra amin'ny botulisme, sao dia tratra amin'ny méthanol, sao dia tratra an'izao, dia natao daholo, natao daholo ilay analyse rehetrarehetra satria efa fantatra ilay izy hoe sao dia mba any. Soa ihany fa tsy izay no namparary anazy. Bon, entre parenthèses. Ny aty a, raha ohatra ianao miteny hoe efa misy OMS zany, efa miteny hoe misy botulisme, misy cas de botulisme ao Madagasikara, dia efa misy soupçon koa hoe misy problème momba méthanol, momba menaka sy momba ny tsy menaka fotsiny izy io kay fa resaka any amin'ny toaka any koa. Donc fantatra anao izao ve hoe olona soupçonnena hoe mamono ny zanakao no andehandehananao hoe andeha hanao visite. Jereko ianareo hoe ianao zany misy mahazo fahoriana dia ianao zany ny andeha ho any amin'ny palais présidentiel andeha visiter an'ilay olona na misy soupçon hoe namono ny zanakao. Taiza nareo mbola nahita ray aman-dreny raha hoe mbola normalement constitué hanao an'izay. Moi personnellement, reny zavatra reny hoe hoe non, tsy manaja an'ilay ray aman-dreny nisy fahoriana ilay ray aman-dreny tsy manaja an'ilay zaza maty. Ny zanako izao ve natao tsinontsinona sy natao hohanina dia vitako ny mandeha manaiky ny volan'olona nefa sûr za à 90% hoe ilay olona io no namono ny zanako. Tsy za mihitsy izany. J'ai trop de dignité. Tena sady manana ny anjako no manana ny honneur-ko ka andeha hanambany ny tenako andeha hijery olona namono ny zanako. Dia raha ohatra misy miteny hoe ah, le Cynthia zao, non, je n'ai rien à faire. Hitanareo, que ce soit pas populaire, any tsisy iraraiko an'izany. Zavatra hitako fotsiny hoe mampime be ahy ilay olona miady aty, miady ho an'azy, miady ho an'ny tanindrazana, nefa rehefa avy eo dia misy vidiny ilay olona. Azonareo tiako tenenina? Misy vidiny daholo izany ny olona, raha ny fahitako an'azy. Olona hitsana amin'ny ratsan-tanana izany no tsisy vidiny. Raha ny zanako no vonoina ohatr'ireny dia tsy nitomany pory fotsiny no nataoko. Fa misy levona pory ao. Tonga dia teneniko raha ny fianakaviako no kitikitihana pory ohatr'ireny dia tsy tomany fotsiny no nataoko fa misy levona pory ao. Œil pour œil, dent pour dent. Dia misy hoe tsy manaja an'ilay fianakaviana, ilay fianakaviana tsy nanaja ny zanany, matoa nitonatonana pory tany amin'ny palais présidentiel pory tany. Chacun son choix, chacun sa vie, fa olona tsy nieritreritra anazy efa firy vola, efa misy firy volana izay no maty ilay zaza ny sasany. Tsy nisy namoahan'ilay présidente, le première dame sy miresaka hoe première dame izy ka hoe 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 ren'ny malagasy rehetrarehetra. Tsy nisy na anankiray mot anankiray natao fiononana. Tsy nisy. Azonareo tiako tenenina? Tsy nisy vavan'ilay président de la république. Navadika daholo ny rehetra rehetra, mbola obstruer-ny ihany ara ny resaka enquête. Hitanareo, raha ohatra izy tena hoe olona tia an'ilay hoe olona tena hoe mitady ny tena hoe marina amin'io resaka affaire io, fa maninona no empêcher-ny les journalistes? Tsy tsy enquêter. Raha olona tsara aloha izy a, dia mamela an'ireo journaliste international ireo mi-enquêter. Fa maninona no empêcher-ny? Fa maninona no empêcher-ny koa ny opposition hanao enquête? Satria il y a anguille sous roche, misy zavatra ratsy alevina amin'ny pory ao. Ka le ray aman-dreny nitonatorana tany amin'ny palais présidentiel pory tany a, Tsy manaja pory ny zanany zay le niteneniko anareo hoe io mbola ao anatin'le fitiavana kely. Hitanareo efa niteneniko hoe matoa izy tsy mihetsika tsy tsy sahy nanao an'ny hetsika tsy sahy mitsangana firy dia misy intérêt protégé-ny ao. Efa teneniko anareo zay hoe ny olona zany an misy intérêt keliny foana, ny fitiavany kely foana zany no mi-protégé-ny ao. Que je sois impopulaire ou pas impopulaire, za tsy manaja pory olona tsy manaja pory ny zanany pory zany. J'ai aucun respect pour ce genre de personne. Ary tsy asiako hajany mihitsiny an. Ny mampalahelo anah le zaza 33 maty. Dia tsy hisy soutien familial matanjaka sy ny ady sy ny tsangana akory. Izay no mampalahelo anah. Zany karama iray volana karaman'olona le tsy tena mpanankarena be iray volana izany. Aty andafy aloha e. Donc voilà. Tena osa izy hoe aiza, aiza ny positionnement an'ireo ray aman-dreny ireo zany. Après ny zavatra hitako dia nanao vacances tany Majunga par exemple, misy vazaha manambanimbany an'ilay caissière, manambanimbany an'ilay anona, mametapetaka ny sipany. Dia le fitiavan-kely a, hitan'izao fa sipa malagasy ny ana ianao tonga dia rombotra be andeha ambony pory a, fa ny olona rehetra waka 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 fa fitiavana kely satria iny a mitondra vola kely ao anatin'le supermarché dia alao tsy atao. Ny ny na ny famarotana an'le zaza tany Majunga ihany nahitako an'io. Misy ray aman-dreny mamaritra ny zanany pory, tay amin'ny namany pory, mbola zazakely. Zavatra fréquent Madagascar ilay izy, nefa ny eritreretina hoe tsisy ao anaty, tsy ao an-drenivohitra fa io fahitantsika pory io e. Dia raha ohatra misy miteny hoe ah tsisy anona na nanino, non, même si c'est impopulaire, zay ny zavatra hita zay. Tonatonana pory tany amin'ny palais présidentiel, rehefa ohatra ny olona zay mitonatonana pory faly ny handeha haka sary sy faly hanao an'izay dia kobonareo pory zay. Fa misy transaction foana ao ambadika ao. Matoa za tsy miara-maka sary amin'ny olona tsy tiako iarahana maka sary aho dia misy antony. Afa tsy hoe copain sy copine, misy antony be. Donc, tay amin'ny namany. Tsy hoe le miady ho an'ny tanindrazana, le olona mamadika palitao vetivety any tena kendina alika. Après, ouais, que je connais ni les tenants ni l'aboutissant, ny ahy ny zavatra nataoko fotsiny niady a, nitsangana nanao manifestation. Ny zavatra hitako a, tena hoe tsisy lanjany ny an'ny vahoaka malagasy ao Madagasikara. Tsy asian'ny mpitondra lanjany. Jereo fotsiny ny ny stade Barea ireny satria natao maimaimpoana ilay izy dia satria gratuit izany ilay izy dia olona mahantra kely izany no tonga nandeha nijery tany dia tsisy hajany ilay razanan'ilay zaza rehefa avy eo. Tsisy hajany an, fianakavian'ilay anona nasaina nanao visite ireny ary ireny moa tsy nahazo vola. Fa ny ankabeazan'ireto tsy inona naman'ny feno tay a, feno tay a, feno tay a, mpileny miaraka amin'ny gouvernement a, an! Tsy hain'ny gouvernement papa sauce pour tao a, tsy hain'ny sy inona moa no tiako tenenina, saka saka taimbony an, porti porta ampory. Dia misy misy fidirany be dia be ao ambadika ao. Efa vita koa moa ity ny sorona, 33. An? Vita ny sorona dia aleo aloha mody mody ataotao hanina fa nitsinjaka pory ohatran'ny mpamosavy izy tamin'ny 26 juin. Ny olona rehetra rehetra nisaona. Hoe mila fanampiana amin'ny anona, mila zao, mila an'ity, mila an'ity fa raha tena olona hoe, moi je vous dis hein, raha 2000 euros pory fotsiny fa tsy avia, c'est dikan'izany hoe fitiavana kely. Tonga dia teneniko anareo hoe fitiavana kely. Fa raha ohatra kosa hoe protéger-nao ohatra izao hoe ilay zazakely ireny hoe jusqu'à la fin des études izy manao mianatra, jusqu'à fianarany, payena, any amin'ny école sy ny tariny, ny sakafo hohaniny, ny retraretra. jusqu'à la fin de ses études, peu importe hoe inona ny étude nataon'ilay ankizy, là peut-être j'aurais dit ah ok, c'est un bon geste. Fa tsy bon geste pory mihitsy ny nataony io, fa geste manne mano pory. Ary ny zareo hitanareo mody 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 manao hetsika kely a, amin'izay a tony ny vahoaka. Zay foana ny fomba ny le Andry Rajoelina ohatra zao hoe any amin'ny sud tany a, za za tao anatin'ny réunion de construction an'ireny a, niaraka tamin'i Roberto Sambamita, tamin'izany le Roberto a mbola tao anatin'ny Mapar. Dia za koa hitanareo hoe nisan'le nisan'le tany tany amin'ny sud tany, dia hoe asivo hetsika io ary zany io vahoaka io a, ia hinantsy ho tezitra sy ho romotra. Dia ah tsy hanao ah, tsy satria ny tadiavin-dRareo tena hoe tsy hanao mihitsy ah, fa tonga dia hoe angalarina somparana fotsiny ah, hitanareo io en Tuléar io, hitanareo io resaka base Tuléar io, tsy izao fotsiny io e, tsy amin'izao io, efa efa taona maromaro io nefa efa kendrena, fa izao izy ni-accélérer an'ilay andry. Dia mody atao maty hanoanana ilay vahoaka amin'izay afaka angalarina ny terre rare an'ilay vahoaka. Azonareo? Dia tamin'izany kala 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 mialy a, grand lava be pory ohatr'izany nanaovana omena sakafo an'ilay olona satria mahantra kely any ohatran'ny le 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 vendra-tahiry nanao descente rappel e, le zanak'ilay Andry Rajoelina ta le nandeha niditra tao amin'ny téléphérique e, tsy mahataty an'ilay fofon'ilay olombelona miaingitraingitra pory sy manambany zatra manambany olona pory dia manao ohatr'ireny. Azonareo? Dia mody diovina Fa tena hoe mody diovina kely fotsiny, mody manao zavatra kely fotsiny. Fantatrinareo ohatrinona ny vidin'ny olona rehefa ohatra izao hoe andeha hi se déplacer any amin'ny base ny Tuléar ohatra, 3000 ariary. 3000 ariary no mahatonga ilay hoe izy mamim-bahoaka, 3000 ariary no omena ny vahoaka any. 5000 ariary rehefa ao efa rehefa ao Antananarivo. Dikan'izany hoe nareo izany rehefa ohatra izao hoe te hanao te hanao te ho te ho te ho président, te ho maire, te ho inona dia tsy maintsy manome 5000 ariary an'ilay tête de liste. Tête de liste io a. Tsy le vahoaka rehetrarehetra manne manne io fa le de safidiana hoe ito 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 ito. Le manne manne izany manaraka pory fotsiny. Mahazo vary tsindry kely dia izay dia samy vita. Tsy haiko hoe kobon'ny zareo ve hoe ny tanintsika anie ka harena be. Fa raha tsika mi-exploiter ny tanintsika dia ho tafavoaka daholo tsika mianakavy. Aleo mandeha pory any le voakindin-dreny ity, le lenam-boraza tsisy ilana pory azy ity, le kindin'alika pory ity, le Fabien Jery kindin'alika le lenam-boraza ity, tena zao ny le lenin'amboraza, le taiko ity. Ça dégage. Ah moi je, je rigole même pas, ano ny tay le lenam-boraza pory ity. Le mpivarotra tanindrazana pory ity, le tsy mahalamenatra pory amin'ny fitavarotana tanindrazana pory. Dia izay, dia izay le fomba hitanareo le fomba le le ray aman-dreny. Efa ohatr'izay izany. Tay amin'ny namany. Après, je me dis, est-ce que tena hoe mbola hiady ihany ve tsika sa ahoana? Satria mantsy a, le olona ampiana a, manao ny ataony, tsy manana tsy manana fitiavana pory akory ho an'ny zanany. Hoe ahoana non. Ny zanako zany a, marary anahy zany a, tena tsy andehanako pory. Raha ohatra za mandeha makany dia eritreretiko pory hoe misy basy pory zay aty am-paosiko aty dia io lohan'le andro io no tifiriko pory eo dia razana pory eo dia samy vita. C'est tout. Raha za no makany. Raha ny zanako no natao ohatr'izany. Zesy! Hitanareo? Zay ny différence an'izay. Zay ny différence an'le olombelona. Le olombelona tia kely sy le tsy tia kely. Dia ohatry ny olona hoe ah zao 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 hoe tsy mety ihany. Non. On a bien vu. Moi je me serais pas déplacé. Tsy nasiako déplacement pour mihitsy io. Samy manana ny fijerena anazy a. Fa raha za manokana dia tsy ni-déplace aho. Raha tsy hoe ny déplacement-ko hoe handripaka pory an'izy mianakavy. Satria ny zanako tia, zanako ny aiko narary anahy iny a, no andeha ho kitihana. Fa tonga dia eo no eo a, c'est œil pour œil, dent pour dent. Ny anahy ny zanako raha kitikitihana pory a, tonga dia fanta-porinareo hoe raha ohatra misy misy mikitika hoe ny zanako dia tadidio izay hoe ny reniny pory izay no nanao vengeance pory azy. Ary tena tsy asiako hanina mihitsy, tsisy état d'âme io a. Sans état d'âme. Kitiho ny anahy dia kitihako ny tena. Ary hitako daholo ny moyen hikitihana azy a. Tanaten'isany io lava be fa ny anahy io mbola vitako ny multiplier an'io par 400 fois, 500 fois autour de la terre. Rehefa ny intérêt-ako ahy sy ny zanako surtout ny kitikitihana pory. Zay ny différence zay. Tena marina mihitsy izany teneninao izany a. Lasa voavidy vola ny ain-janaka amin'ilay ndry. Donc moi je vous dis hein, misy zavatra misy hitanareo io fitiavan-janaka io tsy tokony mihitsy ny hoe misy conditionnel. Azonareo? C'est inconditionnel. Dikan'izany a, na ny tenako ara tsy tiako. Azonareo ny tiako tenena? Ny zanako mbola tiako noho ny tenako. Ary ny tenako mahavita manao sorona ho an'ny zanako. Ny zanako no natao sorona pour ohatr'ireny, levona pory. Donc hoe tsy manaja ny ray aman-dreny lelena. Nenaha ny zanany no hajako le zanany maty. Le zanany name ainy. Azonareo? Rehefa ray aman-dreny no mamadika an'le zanaka dia tsisy hajam-pory izy zay. C'est simple. C'est très très simple. C'est très manichéen même. Donc izay no tiako resahana aminareo androany a. Je republie la vidéo directement tonga dia télécharger satria problème an'ity Facebook ity a. Rehefa ny direct anao ny alefanao a dia tsy maintsy fafana au bout de je sais pas combien. Nefa aty a tiako ho hitan'ny olona, tiako ho fantatry ny olona hoe ahoana ny positionnement-ako. Izay no teneniko anareo hoe mila tsy voavidim-bola ny olona miady ho an'ny tanindrazana. Za tsy voavidim-bola pory. Rehefa ny olona mbola manao discours deux poids deux mesures dia tadidio pory zay fa hamadika pory sy ampiana any aman'ny pory anareo pory zay. Zay. Zay fa otep.